Ho an'ireo tsy andeha ramoka tsony. Ho an'ny viavy miaro tsara. Veloma ny télé, nalefa ny radio. Vaky trano sy tsindrona tsy nitody vaovao re. Tsy misy vaovao tsara, ny tany mandeha. Mpangataka marobe mitobaka eraky ny arabe. Saika feno makorelina daholo ny quartier. Miady amin'ny fitadiavana dia adino le fety be. Fahaleovantena, na kely na ngeza tsy misy mifidy taona. Tsy tia tsikonina intsony izy dia aleny mivaro-tena. Izy faly, fa ny ray aman-dreny manongo tena. Mahonena, amoahana 5000 dia jambena. Aseho daholo ny zavatra tokony afenina tsy hojerena. Dia miaka-midina isan'andro ny siliga menamena. Fa eto lasa tsisy parti ho amin'ny fahendrena. Be ny tia tena, samy be loha, samy be saina. Mampikilay, samy dadany, samy mampitaraina. Ny dada mihitsy mampianatra ny zanany hifoka maina. Zany ny vaovao farany, raha vola zany tsy ferany. Manolotra ny vatany sy ny tratra ary fitombenany. Dia lasa mandrimandry manana aretina. Tsy kombona akory ny voka-dratsy ny fanolorana entana. Zany ny vaovao farany, raha vola zany tsy ferany. Manolotra ny vatany sy ny tratra ary fitombenany. Dia lasa mandrimandry manana aretina. Tsy kombona akory ny voka-dratsy ny fanolorana entana. Ngoma be hoy ny kiala dia neveriko ngoma mofo. Tapitapy, izany diso lasely sa ara-nofo. Raha vaky, devoly samy baiboly omena tsiny. Tsaratsara zany rongony, tairo valio malaky. Dia aza mitsaratsara, aza miseho mahitahita. Saina mifono hoditra fa tsy kobon'ny satelita sy ny naza. Sipa kely 12 ans vaky rà, dia ny ray aman-dreny no feno tsy nanabesa izay lehilahy no mila intsy. Atolotra ho an'ireo sipa vitsivitsy hoe vola sa lamaody sa fahafinaretana mihitsy no nampibanaka. Hozy izy hoe peo ihany izay miahaka, raha tsy maven'ny lehilahy dia foana koa ny taranaka. Fa izy mianakavy mihitsy no tsara omena lesona. Tany amin'ny bal bikina izy fa zatra matory lesona. Zatra kisilasila, kinanjo tojo tevana zao manenina. Raha maty ariana fotsiny ohatran'ny penina. Zany ny vaovao farany, raha vola zany tsy ferany. Manolotra ny vatany sy ny tratra ary fitombenany. Dia lasa mandrimandry manana aretina. Tsy kombona akory ny voka-dratsy ny fanolorana entana. Zany ny vaovao farany, raha vola zany tsy ferany. Manolotra ny vatany sy ny tratra ary fitombenany. Dia lasa mandrimandry manana aretina. Tsy kombona akory ny voka-dratsy ny fanolorana entana.